Raha toa ka efa ao anatin'izay fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izay ny ankamaroany ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana izao, izany hoe eo ampikarakarana indrindra ny fifidianana ny fitaovam-pianarana, dia tsy vitsy ihany koa ireo izay mbola mieritreritra ny andeha hivoaka kely ny renivohitra hamonjy fialan-tsasatra toerana anisan'ny be mpankafy indrindra i Majunga. Raha avy hatrany ity fanadihadiana ity izay hoentiny ny namana Volaravoa. Tanàna masarika mpizahatany i Majunga amin'izao fotoana izao dia efa manomboka tonga tsikelikely any an-toerana ireo mpiala sasatra. Ity fianakaviana ity izay avy any Toamasina izao dia nisafidy an'i Majunga mba hiala sasatra amin'ity taona ity. Misy antony lehibe ka Majunga moa izany efa malaza fitsangatsanganana dia mijery toerana maro tsara, misy toerana manatantara maro, na eo ny Malagasy na eo ny betsaka betsaka tena Majunga tena afa-pozany raha ohatra koa hiala voly e, le tanàna koa aloha tsara e, tsara dia izay le tena manintona an'le hoe Majunga le hatsaran'le tanàna. Ny fahatongavan'ny mpizahatany izay mahavelom-bolo ireo mpitondra bajaja izay anisan'ny fitaterana tena ankafizin'ireo mitsidika ny Majunga. Misimisy ana aloha ny fanaovam-bakasa fa tsy dia mbola maro fa ny asa aloha eo izy aloha fa ny lalana zany mba hita mba misimisy kely zany le vakansy e tsy ohatrany le teo. Raha ny asa aloha amin'izao zany mba tsy ohatrany teo aloha e, mba hitanao hoe misy fiovana kely zany amin'ny ampiasan'ny olona ony mpanao vakansy kely zany manaraka ohatra manao vakansy kely fa nindisy de mba mandehandeha kely zany zany e, mba tsy mipetraka mihitsy anao fa io zany de mba mahita olona mba mihitsy de mba mahita olona. Miasa na koa na alina any aloha sa miasa satria mazana koa zany masinga zany dia alina vao tena mivoaka, alina zany olona vao tena hoe ino zay vao tena mivoaka dia mbola miaritraritra kely no miafy kely zany mandritra ny tena vakansy ty. Misy roa arivo amin'izao fotoana izao nisan'ny bajaja mivezivezy eo amin'ny tapitanàna ny Majunga. Ankoatran'ireo bajaja anisan'ny tsehatra mahazo aina amin'ny fahatongavan'ny mpiala sasatra ao Majunga ihany koa ireo trano fandraisam-bahiny izay betsaka amin'izy ireo no efa mahazo famandry toerana amin'izao fotoana izao.